Misaotra anareo tonga aty manadihady amin'ny fotony ny zavatra misy aty an-toerana fa izahay ben'ny tanàna Belalanda dia tsy ho sakana amin'io tetikasa Base Toliara io satria eto akaiky Toliara no misy anay. Betsaka ny ankizy, betsaka ny olona rehetra mangetaheta ny hisokafan'ny Base ary izahay izao no namolavola ny hisokafan'ny Base satria nisy mandat iray voalohany nataonay nahatafita anay tamin'ny toerana aty jusque nahazahoan'ny permis environnemental amin'izao fotoana zao ka izahay dia tsy misakana, tsy ho sakana zahay amin'ny fampandrosoana ny base ka avelao handeha io fa aminay amin'ny Belalanda tsy mba misy olona hoe nanao grevy na nanakana satria eo aminay ny vavahady fidirana sy hivoahana amin'io tetikasa base io fa dia mankatelina antsika vahoaka. Zaho koa moa maity mahajery ahy nareo namana avy ao Belalanda fa tsy ho sakana amin'io tetikasa io aho satria ianareo no imatematesako fa dia mankatelina, mankasitraka tompoko amin'ny zavatra androany izao.